Dia ny vao manomboka aloha dia efa misaotra be dia be Rapoeratsaina amin'ny Ampinga Studio izay miara-miasa amiko amin'ny fanaovana vidéo amin'ity vidéo androany ity ohatra izao satria raha tsy nisy an-dry zareo angamba dia 1155 155 tsy hisy vidéo ato amin'ity chaîne ity indrindra indrindra clash amin'ilay tian'i lisany be mihitsy Ry zareo izany no manao ny resaka réalisation sy ny resaka montage ka mendrika ho tehafina mafy be ireo olona ka dia misaotra betsaka anareo mianakavy a tamin'ny jeu de délestage. Fijaliana ny androany, fijaliana ny androany, fijaliana ny androany, délestage ho anao. Ny aty aminay izany izao raha faritra Andranomena dia tapaka foana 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 ny jiro. Ny tena mahagaga anefany an, rehefa mandeha ny jiro. Mba amin'izay atory fa efa amin'ny valo izao. Iray minitra fotsiny sisa e. Oh ry ty a, mbola eto ihany ty. Aha, mbola andro vao firy kosa izao? Efa amin'ny 12 latsaka izao. Fa rehefa tapaka ny jiro, io amin'ny enina ka hatramin'ny valo io, ohatran'ireny hoe dimy taona ireny ny elanelana kanisanao eo taona atorianao iny. Dia tena mahagaga anefany an, lasa mamorona zavatra tsy fidiny izany lisany hanalana ny alina. Tsisy rivotra. Firy ary ity izao? Amin'ny fito sy fahefany. Fito sy fahefany izany sept heures quinze. Firy ity izao? Mahery iray minitra ny amin'ny fito sy fahefany. Firy ity izao? Mahery roa minitra ny amin'ny fito sy fahefany. Firy ity izao? Mahery telo minitra ny amin'ny fito sy fahefany. Dia hoy aho tamin'ny zanako hoe ndao hoa hilalao. Dia ohatra tadidiko tampoka daholo ny karazana kilalao filalaovanay teny an-tokotany rehefa diavolana fenomanana iny ny andro a! Feeline tamin'izany rankizy a! Satria izahay ao an-trano dia tsy tena hoe afaka milalao zavatra ngoja be mihitsy dia hoy izy mantsy ny zanako hoe ndao hoa tsika hanao mère veux-tu fa tena marina fahotana mahafaty fa tena choqué aho. Maman, c'est quoi mère veux-tu? Andriamanitra mamela ny helony fa tsy fantatro ity zaza ity izay ataony. Gasy dada gasy mamy tony dia tsy mahafantatra izany mère veux-tu izany fa zanak'izy ndry. Zanak'ity. Dia teheno izany ndry izany hampianatra anareo mère veux-tu fa izany ny kilalao base ny fiainana izany. Fa tena mampalahelo anie retsy ny zanako e! Eritreretin'ny lisany hoe tamin'iny alina iny izy vao nahafantatra izany hira mandihizana hitsikitsika sy misy trondro vaovao izany hatramin'izay niainany. Izany hoe mbola tsy henon'ireto zanako ireto mihitsy izany ny feeling rehefa tonga amin'ilay hoe eo ary ilay tsisy taolana, eo ary ilay tsisy taolana, ny olona fotsiny mihetsika. Eh ny olona mbola mi-geste ao dony, ao rano, ao zany. Bainina reny ny hira sexy show anay tamin'ny andronay, tadidin'i Lisa ve reny? Tsy tadidiny? Ao ary fampatsiahiviko kely. Kilalao taloha psh! Tamin'ireny ny mpiray tanàna tsy maintsy miara-milalao, amin'izao ny ankizy an! Dana ny lalàna any an-tokotany fa tsy loza milalao téléphone eo. Itsika na ray andro tontolo mandra-parivan'ny andro ary tany an-tokotany tany lalao aho fa tena mbola ohatran'ny fara andro ihany rehefa misy an'ilay feo kely anankiray avy lavitra manao hoe. Iantso e! Mody amin'izay misasa! Tongotry ndry tamin'izany ohatran'ireny roa taonina mitarika semi remorque ireny ny havesany. Vao maika loza rehefa mbola matazana andry leroa no mbola milalao ery an-tokotany ery satria ny ray aman-drenin-dry zareo tsy mivaky loha dia tsy maninona mihitsy na matory maloto ary eny ambony fandriana. Kilalao taloha. Tamin'izany nama milay ny fiainana. Izany merveille toy izany no fanavakavahana miaro fanabokana sy fanaovana didy jadona voalohany nataonay tamin'ny fiainanay. Ho an'ireo izay tsy maharaka an'ilay jeu dia ohatran'izao izany ilay izy. Ndry izany etsy aloha etsy dia eo ampitan-dry misy olona miandry ny consigne-ndry ahafahan'izy ireo maka ny toeran-dry. Ndry izany no mandidy sy manapaka ny fomba fandrosoan'ireo olona ireo. Izany hoe ilay olona te handroso miteny an-dry hoe. Mère veux-tu? Wowowowowowo kaloha! Zany zao dia efa tsy mety. Taiza koa nisy mère veux-tu ny charme be ohatran'izany? Mba asio kely an'ilay accent teny an-tanàna tompoko. Mère veux-tu? Zany izy le misonia. Dia mamaly amin'izay le eo ampitany. Oui ma fille! Na rehefa lehilahy. Oui mon fils! Ye ahoana izay ry trondroko rehefa version izay angamba no tonga an'le hoe eo ary le tsisy taolana le amin'le hoe re misy trondro vaovao hono ery amin'ny Ye! Dia omen-dry anazy ny fomba fandroson-dry. Eo ndry mandidy an'izay tian-dry sy izay metimety amin'ny sain-dry. Mère veux-tu? Oui mon fils. Combien de pas? Cinq pas de géant en avant. Io raha. le akaman-dry no milalao. Fa raha sendra an'le sipa halan-dry maizina le tsy nanome voamadilo an-dry Sidonie an-dry ananan-dry alahelo ka hatramin'izao no eo anaovan-dry kala mauvaise amin'izay. Reste là. Tsy mbola nisy zavatra tena nakarary fon-dry ohatrin'iny tamin'ny mbola kely. Fa rehefa le crush an-dry milalao tamin'izany andro izany, satrin-dry ary izy malakilaky kokoa ny manantona an-dry, dia eo amin'izay ndry le manisa le point bonus ho an'azy. Mère veux-tu? Oui mon Tsojo! Combien de poids? Mange la soupe en avant. Dia izy ilay mihazakazaka kely iny dia tadidin-dry tampoka avy eo aika ndry efa nandefa avance taminy tamin'iny androtra iny fa nalehany nisafidy an'i-kala Valérie dia eo amin'izay ndry ilay mi-stop anazy dia rehefa atorony manaraka amin'izay ataon-dry fantany tsara mihitsy hoe fa maninona tsy ndry nisafidiany tamin'iny. Retourne à la maison. Allez papa, allez papa, comment tu parles de salut la police, voleur! Tamin'izany ndry ilay sipa tena hoe gangsta be teo amin'ny tanàna raha ohatra hoe voasafidy ho lasa voleur. Sainte Rokroka tamin'ny andronay no nalaza. Kilalao taloha psh! Fa tena tsy milay rangahy tamin'ireny kilalao ireny ilay hoe tsisy but a! Iza kay no namorona an'izany hoe izay mipetraka but? Mba eritreretina hoe ohatr'izany teo amin'ny fiainana andavanandro e! Ki! Tena tsy tratrako indray ity le! Tia tsy afaka hoentiko any amin'ny poste. Dia ahoana izany? Amin'ny firy izany nareo mitsangana eo? Za zany a eto ary alorom-ponenana. Eto zao ataoko chambre à coucher, dia etsy ataoko salon. Ato zany ny efitrano ohatra fanaovana lakozia, dia eto amin'ny sisisisiny eto zany ohatra ataontsika fandraisam-bahiny zany. Mandroso sa fa mipetrapetraha e! Eto zany tsika mipetrapetraka aloha. Dia ahoana ny fandeha amin'ny retraretra iny? Sao dia mba hisona zava-pisotro kely aloha se fa tany tranonay ato. Teo asivo coca. Placement de produit. Ohatran'izany mihitsy rehefa manao tantara, tadidin'i Lisa ny tantara vato. Kilalao taloha psh. Hay ohatran'ny marina tsika ilay nanao tantara vato taloha tadidin'i Lisa ilay mamaritra trano a, dia misy karazana vato eo dia ilay vato ngedangeda atao raim-pianakaviana, ilay vato sarantsarany atao reny a, ilay vato ilay somary maranidranitra kely ilay mbola tsy vita rodage ireny nataontsika mpanampy a, mauvaise tsika taloha sady ratsy vava. Ahoana moa rehefa ataontsika miady ilay vato amin'ny tantara? Le kalaky vavy maivan-doha ty, inona amin'ity asiako felaka mihitsy ny tava be amin'ity fa olona mpangalabadin'olona, iza no lazain'ndry fa mpangalabadin'olona, vadin'ndry no olona zavatra mora zakana, le kala makorel ty sao de mba felahako ny tamaina aty amin'ny tany misy anay aty, aa tsy dinanareo re ry mama ny adinay fa rehefa lehibe izay an, nareo ary anty be loha mbola mila ady amin'ny toto voahirana fa le tamaly iny ary nareo natao toto voahirana, sasal, oa aiza daholo e, iny mitotono banky daholo. Miaraka amin'ilay zava-maitso kely ndry eo anelanelan'ilay vato anankiroa. Asio an'ilay maitsomaitso kely ry Manantsoa e. Fa ny ahy zavatra tena tiako tamin'ny tantara ilay mitanisa hanina. Hono an kia, aoka mba andrahoiko ilay kotileta be sy ilay petit pois nohanintsika tamin'ny maraina iny dia ampiaraho amin'ilay ravitoto an. Fa inona ary madama ny laokantsika izany raha ohatra indray andrahoina daholo ilay laoka rehetra raha Isika anie mbola mpanankarena be mihitsy e, raha ohatra ary hoe mba asiantsika anaty Vorona kely an, asiantsika lasary karaoty miaraka aminy an, dia ilay tripy ao koa tonga dia indray endasy miaraka amin'ilay vorontsoloha, asiantsika sakafom-bazaha, asiana paty bolognaise. Vao maika ampian'ilay mpitantara an'ilay rora miangona kely iny dia variana re anie mihaino an'ilay tantara tsy misy lohany sy vodiny an miaraka amin'ilay jupe asisika eo anelakelam-pe fa sao dia hita ny kilaoty. Kilalao taloha psh! Fa raha misy ny kilalao tena hoe fampiderana taim-by tamin'izany andro na dia ilay kilalao an'ilay avy mangataka. En fait de base io hira io dia hira fitantarana an'ilay olona mangata-bady ireny. Fa rehefa any amin'ilay faramparan'ilay hira tamin'ny version kilalao anay izy, ilay amin'io farany io lasa tena combat be. Dia tadidin'i Lisa ity fihetsika ity. Ny henjana ihany no mahafantatra fa misy hery sy porte bonheur be mihitsy iny fihetsika anankiray iny dia eo amin'izay tsika ilay mifampisintona ohatran'ireny hiongotra ireny ny tanana. Sarotra re tsy ho tantaraina eto daholo ny kilalao rehetra rehetra nanamarika fahazazako fa angamba ity vidéo ity dia adiny 3 sy tapany an dia ny zalahy mpanao montage eto angamba ny ferinay. Fa tena hoe hamaranako kely anazy an. Amin'ny fomba ahoana moa ny iresahana kilalao tambola kely dia tsy iresahana ny kasikasy kapoaka. Kasikasy kapoaka! Kilalao taloha! Penipenina mihitsy ry mamanay tamin'ny andro nitady an'ireny kapoakam-bary. Tena teto e! Avy eo aho ohatran'ny hoe namely ilay telefaonina dia nandray an'ilay telefaonina tany ivelany aho. Avy eo aho naka sira nanampy laoka, toy siran-daoka dia nangaroharo aho dia tsy nisy sotro ilay izy an. Dia naka sotro teto aho hosasana tany an-dakozia. Dia izay amin'izay aho vao hikarakara an'ilay vary dia napetrako teto ilay kapoaka. Miantitra ve izy? Fa avy any aloha ilay mahavita mi-delivrer kapoaka e, ireny ny super héros anay tamin'ny androny. Tao anatin'ny fanatontosana an'ity vidéo ity tsy haiko izay hoe firy isa ny ato anatin'ity studio ity miaraka amin-dry Ampinga studio aho fa dia tsisy mahatadidy ve nareo mianakavy hoe ohatry ny ahoana rehefa kasikaraoty miverina na za ary tsy nahatadidy an'izany mba tantaraina ao anaty commentaire mana moa rehefa inona ny règle du jeu any lasa kasikaraoty miverina izy ohatran'ny tadidiko izay fa tsy tadidiko hoe rehefa maninona moa fa dia ohatrohatr'izay sy ohatrohatr'izay ny kilalao fa dia tao anatin'izay fanontaniana izay no hamarananay an'ity vidéo ity rankizy malala ny foko a nahafinaritra ireny fiainana tamin'ny mbola kely ireny mbola tsara mihoatra ny jeu an-dry squid game tamin'ny ireny jeu antsika taloha ireny mbola tena sahako mi-garantir a fa mbola azo anaovana film milay be lavitra mihoatra ny squid game eny hoe eto marina vao mandinika Mba eritrereto marina ange hoe ireny kilalao antsika ireny an, no misy producteur mahita dia hoe ao ireny kilalao gasy ireny an, averina atao ohatra hoe squid game version malagasy na ohatra hoe squid game saison deux ohatra na saison trois tsy haiko, mba eritrereto anie e! Dia ireny kilalao rehetra notanisaiko teo hoe police voleur, kasikasy kapoaka, inona daholo ny avy mangataka izahay ireny an, mety hanome film ohatry ny ahoana angaha izany?